Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no hihaonantsika toy izao, henointsika ny tenin'Andriamanitra, andraisantsika ny hafatra mofona nomeny antsika amin'ny teny ity koa sakafom-panahintsika e! Dia ny Tompo ho amintsika mandrakariva. Ho aminareo izay voantso an'i Jesoa Kristy, manan'Andriamanitra sady voatso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alarobia 15 Aprily 2026, Banjinantsika lohevitra manao hoe Mpandresy ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Aminao Jehovah ô nandratako ny fanahiko, Andriamanitro ô, Ianao no tokiko, aoka tsy ho menatra aho. Aoka tsy hifaly ny fahavaloko aho. Eny, tsisy ho menatra rehetra miandry Anao, fa izay mivadika foana no ho menatra. Ampahafantaro lalanao aho Jehovah ô, ampianaro ny sitrakao aho. Amen. Aminao, Jehovah ô, no anandratako ny fanahiko. Ndeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra fitiavana ô, misaotra Anao izay nitahiry anay, fa noho ny famindram-ponao sy ny fitiavanao nahatozao anay. Koa mankalaza, midera, mamehy voninahitra ny arinao masina izay, fa Tompo tsara Ianao. Mamelà ny fahadisoanay Tompo izay nataonay teo anatrehanao, vonoa ny helokay, afaho izahay. Mangataka fananao masina izay hiasa mahery ety anatinay, andraisany ny antranao amin'ny alalan'ny mofon'aina ho anay indray amin'ity anio ity, fa Andriamanitra mahery Ianao, Andriamanitra mpandresy Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'i Zakaria. Zakaria toko fahasivy, ny andininy fahasivy sy fahafolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Mifalia indrindra ry Ziona zanaka vavy, manaova feo fifaliana ry Jerosalema zanaka vavy. Indro, ny mpanjakanao avy ho anao, marina izy sady manam-pamonjena, malemy fanahy sady mitaingina boriky dia zana-boriky tanora. Ary nofoanako tsy hisy kalesy intsony Efraima, na soavaly any Jerosalema. Hofoanana koa ny tsipìka fiadiana, ary hiteny fiadanana amin'ny jentilisa izy. Ny fanapahany dia hatramin'ny ranomasina ka hatramin'ny ranomasina, ary hatramin'ny ony ka hatramin'ny faran'ny tany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy mitady hamonjy ny very. Mofonaina novakiana tamintsika teo, Zakaria toko fahasivy, andininy fahasivy sy fahafolo. Faminaniana nentin'i Zakaria izany ry havana, handravana ny fiainana maro sy ho voninahitra ho azon'i Ziona kosa. Izany no ambara. Mpandresy ny Tompo, koa mifalia, avo ny mpanjakanao. Izany ry havana ambara izao faminaniana izao. Betsaka ny antony nahatonga ny olona ry havana hifaly ary isan'ny zavatra tsara irin'ny olona hisy eo amin'ny fiainany mandrakariva izany. Mifamadibadika eo eto anefa ny fifaliana sy ny fitomaniana eo amin'ny fiainana. Tena fanehoana ny fihetseham-pon'ny olona ny fifaliana, kanefa koa dia tena toetra ananany koa izay mifototra amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Ny fifalian'ny olona, raha ny marina dia izao, mifamatotra amin'ny fiainan'i Jesoa Kristy indrindra. Izany koa no ambaran'i Zakaria eto, Mifalia, manaova feo fifaliana, avy ny mpanjakanao ary hiverina ka tena ho antsika koa izany ry havana, indrindra ho an'izay mino an'i Jesoa Kristy. Ny antony lehibe tena hifaliana izany ry havana dia ny fahatongavan'ny mpanjaka, saingy tsy noho ny famirapiratiny amin'ny maha mpanjaka azy tahaka izay misy eo amin'ny mpanjaka ny olona, fa noho izy avy amin'ny fanetren-tena ho mariky ny famonjena ny olona azy sahady. Dia izay mino azy. Izao koa ry havana no ambara eto, hampandry fahalemana sy fiadanana. Izany koa ry havana. Milaza faminaniana milaza izay ataon'i Jesoa Kristy tamin'ny fiaviany ho olona izany, izay hitondra fiadanana ho amin'ny mino azy. Ankoatra izany anefa dia tena fitenin'i Jesoa Kristy ary nanirahany ny mpianatra koa ny hizara fiadanana ho an'ny hafa rehetra. Izany hoe hanomana fiadanana ho an'ny olona izy izao sy amin'ny fiainako avy koa. Saino izany ry havana, raiso izany. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro o, misaotra mofon'aina nomenao anay izay milaza faminaniana ny tokony hifaliana fa ho avy ny mpanjaka hampandry fahalemana, ho avy ny mpanjaka hitondra fiadanana. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ny ankohonana kristiana tsirairay, fa Jesoa no mpanjaka ny tokantrano. Mba hanaiky ny fitondranao Andriamanitra ny fiainan'ny tsirairay, ka hahazoana ny famonjena sy hiaina ny teninao Andriamanitra mba hahasoa azy, ary hivelomana amin'ny finoana fa mpandresy Ianao. Tompo ô, sitrano ireo marary, ka omenao fanantenana ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra mantsy Ianao, ka dia tohano ny asa fitsaboana. Tompo ô, ampirezo ireo azony manjo, ary vonjeo ny marefo sy olona sy ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ity anio ity. Koa tanterao, Tompo, izay mahasoa ny mpanomponao tsirairay avy ny asan'ny Fananao Masina, avoty ny firenenay. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy, ilay Mpanasitrana anay, izay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona na inona, fa aoka ny fihevana sy finoana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ho fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.